Mitoyatrany ny hetsika fitsiriana fistonana jiro tsy ara-dalàna toto izay niorinasa Jirama. Omaly izy ireo dia teny amin'ny quartier des soudeurs teny Anosy ary teo ihany koa dia nahitam-bokatra ny hetsika izay natao hanadiovana ny fampiasana ny herinaratra sy ny rano fatsin'ny Jirama ary tafiditra ao anatin'ny ezaka fanatsarana ity orinasa ity. Tokatrano misa eny ambin'ny folo no nanaovana fitsiriana ho malika andraika ambin'ny folo tamin'ireo no nahitana fisotonana jiro tsy ara-dalàna araka ny fanambarana avy amin'ny orinasa Jirama. Anisan'ny tsikaritra tamin'izany ny fisiana kontera kanefa tsy misy disjoncteur. Teo ihany koa ny fisotonana jiro avy amin'ny fil efa misy ao, izany hoe zarazara amin'ny tokatrano hafa. Ny kontera no esorina kanefa ny herinaratra mbola mandeha ihany. Ny fitsondromana taribi isotonana jiro no tapahana avy hatrany ireo herinaratra tsy ara-dalàna ireo ary anokatra fanadiadiana lalina ny Jirama. Marina hatrany fa tafiditra ao anatin'ny hetsika coup de poing izay natao amingorana ny fampiasana rano sy herinaratra tsy ara-dalàna avy amin'ny Jirama izao natao izao tanjona ny anarenana ity orinasa ity. Ny cellule de lutte anti-fraude et vol est au niveau de Jirama sy ny direction de la protection de revenus et de la lutte contre les fraudes no nitarika ny hetsika ary ny rahana nanatanteraka tamin'ny direction de l'audit et du contrôle interne sy ny direction technique électricité Antananarivo.